Niona sindinika tamin'ny filoha Andry Rajoelina androany ireo filoham-pirenena vahiny maro, nanoy ny fatokisan'izy ireo ny filoham-pirenena malagasy amin'ny fitantanana ny firenena sy ny fanamafisana ny fiaraha-miasa ireto filoham-pirenena vahiny ireto. Nanamafy ny fahavonoana ny anoana trano sy an'olontsaina ny filoha Andry Rajoelina ny fikambanan'ireo ampanjaka sy olobe manerana Madagasikara ary miantso ny vahoaka rehetra mba haneho firaisan-kina ampandrosoana ny firenena. Namoaka fanambarana fiarahabanan'ny filoha Andry Rajoelina izay voafidiaram-pomba demokratika sy nahavitan'ny fianianana omaly ny antoko AKFM maneho ny iaravonana azo filohataka ny filoha Andry Rajoelina ny antoko AKFM araka ny fanambarana ny voaka omaly. Ankafaliana hampitiavana tompoko lasy tompoko vavy ny androsoana ao an-tokantranonao amin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao amin'izao alahady alina izao. Manolotra ny arahaba omba Ampiraritsoa manasanao hiaraka aminay eto hatramin'ny farany. Araka nefa nantsitsika tamin'ny lohatenim-baovao teo dia taorinony nanatrehan'izy ireo ny lanonam-pianiana ny filohan'ny repoblika teny Mahamasina omaly dia niaona sy nidinika tamin'ny filoha Andry Rajoelina ireo filoham-pirenena vahiny maro androany naneho ny fatokisan'izy ireo ny filoham-pirenena malagasy amin'ny fitantanana ny firenena sy ny fanamafisana ny fiaraha-miasa izy ireo. Ny filohan'ny vondrona afrikana sy ny filohan'ny vondrona SADC kosa dia namerina ny fankasitrahan'izy ireo manokana any Madagasikara noho ny fanajana ny demokrasia izay tena fitaratra ho an'ny firenena afrikana. Mitatitra ny andinindinin'izay vaovao izay Judikael Rarenirina. Enimbonina hitra tanteraka i Madagasikara amin'izao fandraisan'ny filoha voafidim-bahoaka Andry Rajoelina ny fahefana feno mahafilohan'ny repoblika azy izao ary ny amafy sy matotra ny anjara toerany eto amin'ny fifandraisana iraisam-pirenena indrindra eto Afrika sy ny ranomasimbe andianina. Tsy hoe nanotrona ny lanonam-pianianana fotsiny ireo filoham-panjakana sy solotenam-pirenena marobe fa tonga aneho ny tena fanohanan'izy ireo any Madagasikara eo ambany fitarihan'ny filoha Andry Rajoelina ka niona manokana taminy. Ny filoha Azalia Soumani, filohan'ny Comore sady filoham-perinasan'ny vondrona afrikana dia nanamafy fa fitaratra eto Afrika i Madagasikara ankehitriny amin'ny fanajanany demokrasia noho ny fahavitana fifidianana madio sy anaty fitoniana tanteraka. Amin'ny manosy mpiravavy ary mifamatotra ara-tantara sy ara-geografika ny Madagasikara sy Comore dia niresaka momba ny fiaraha-miasa ny filoha mirahalahy. Ny filohan'ny vondrona SADC, filohan'ny Angola, Joao Lourenço ihany koa dia nanamafy izay mahaohatra eto Afrika ny firenena malagasy izay. Manana ny anjara toerana eo anivon'ny SADC i Madagasikara ary no hamafisiny teto ny fahavononan'ny vondrona anatevina ny fiaraha-miasa indrindra ny ara-toekarena. Nanao toy ivakana ihany koa ireo fionana tamin'ireo vahiny manan-kaja teto avoloha toy ny Premier-ministra rwandais Edouard Ngirente sy ireo solotena avy amin'ny firenena frantsay sy indiana. Niona vetrany tamin'ny filoha Andry Rajoelina ihany koa ireo mpiara-miombon'antoka nahitana ny filohan'ny BAD Adesina Akinyumi maro ireo tetikasa efa niarahana ary mbola hotohizana hatrany ny fiaraha-miasa indrindra amin'ireo sehatra tena iankinan'ny fampandrosoana toy ny herinaratra, ny toha-drano sy ny lalana ary ny maro hafa. Vahiny manan-kaja nanome voninahitra any Madagasikara ihany koa ny hiraka manokany filoha Xi Jinping ho Shunhua. I Chine izay isan'ireo mpiara-miasa goavana amin'ny Madagasikara ary hoeo anilan'ny vahoaka malagasy hatrany ho izy. Fatafavory eto Antananarivo ireo mpanjaka sy olobe ary ray aman-dreny ara-drazana nanotrona ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina omaly Asabotsy 16 Desambra nanamafy ny fahavononany anohy hatrany ny sy an'olontsaina ny filoha Andry Rajoelina moa izy ireo ary miantso ny vahoaka rehetra mba haneho firaisankina entina ampandrosoana ny firenena. Fanadihadiana eo amin'ny sariny anjara Rajaonarivelo. Vanim-potoana nanamarika ny tantaran'i Madagasikara ity telo volana faran'ny taona 2023 ity hoy ny fikambanareo ampanjaka sy olobe manerana Madagasikara na ny Communauté Royale de Madagasikara. Ny filoha Andry Rajoelina izay lany sy nanao fianianana omaly dia efa niaona tamin'ireto ampanjaka sy olobe manerana Madagasikara ireto tany amin'ny toerana izay nisy azy ireo tsirairay avy. Manome toky izy ireo fa anohana arak'izay tratra sy hitondra ny fahaiza-manao isam-paritra entina anampiana ny filohan'ny repoblika. Ny telo volana farany namarana ny taona 2023 sy roa arivo dia manamarika tokoa ny tantaran'i Madagasikara satria nahafahantsika malagasy rehetra ny fandamina, ny fandrindra ary dia izao nanazo ny filoham-pirenena mendrika sy sahaza azy izao izay nanaovana ny fianianana
omaly fa 19 desambra 2020 sy loarivo. Telo volana mamarana ny taona io satria tamin'izany dia efa natao ara-pomba demokratika ny rehetra. Satria dia nalalaka ny rehetra nirotsaka hofidiana. Nalalaka ny rehetra nanao fampielezan-kevitra. Fa entona kosa izahay dia miarahaba an'ilay filoha Andry Rajoelina izay nanao fianianana omaly. Nanao fianianana izy rehefa avy nitety amin'ny Madagasikara. Ary nanao fianianana izy satria efa nifamatotra taminay ray aman-dreny ara-drazana. Tsy aivoko kely fa ny volana oktobra izy dia niaona taminay ary nanome fanajana ilay rehetrarehetrareto manerana Madagasikara. Nitetinanay rehetra izy. Ary tsapanay tamin'izany ny fitiavan'ny sotoavina malagasy. Ka eto koa izahay dia manome toky atao hoe minina ihany koa fa anoana azy araka an'izay tratry ny herinay sy ao anatiny ny ataoko hoe fahaiza manao anay tsirairay avy isaparitra amin'ny maharay aman-dreny be anay. Isaparitra io satria hiteto avokoa nanavatako aviako, nanavatako avanako, tsika rehetrarehetrareto. Iray modidina ihany toy ny vilany volameny tsika rehetra. Tsy misy mitongilana fa itsika rehetra izao no mamaritra ny atao hoe asin'ny Madagasikara. Tsy mora ny manangana firenena hoy ireto fikambanan'ny ampanjaka sy olobe manerana Madagasikara ireto. Ilaina ny firaisankina hoy izy ireo ary miantsondra rehetra izy ireo mba hifanampy sy hifanohana amin'ny filoha Andry Rajoelina. Ramatoa filoha, mitodika manokana aminao izahay. Ekenay. Eketsika rehetra fa maro ny fahasahiranana kanefa dia ianao vonona trany ary hitanay ihany koa ny fanohanan'ireo foloalindahy, hitanay ihany koa ny fanohanan'ireo antokony olona rehetra izay tena mbola mahatsiaro fa manana fanantenana aminao. Tsy mora manangana firenena izay tena atao hoe eo ambany fahasoavana izany atao hoe nahary koa dia firaisankina no angatahantsika rehetra. Hijery ny tontolo iainantsikitsika manahoana ilay tontolo iainana. Hifanampy amin'ny filoham-pirenentsika. Hifanohana aminntsika rehetrarehetrareto. Miandantsika miambavy amin'izany rehetra izany. Ny tsodran'ny filohan'ny repoblika ihany koa ireto fikambanan'ny ampanjaka sy olobe manerana Madagasikara ireto ary naneho ny fahavononana andray ny filoha Andry Rajoelina any amin'ny toerana izay misy azy ireo tsirairay avy. No hamafisin'izy ireo fa ny filoha Andry Rajoelina dia tena zanaka malagasy ary natolotr'Andriamanitra amonjy ity firenena ity. Fanamoaka fanambarana fiarapanan'ny filoha Andry Rajoelina izay voafidy ara-pomba demokratika sy navita fianianana omaly ihany koa ny antoko AKFM satria araka ny didy izay navoaka ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana ny voalohany volana desambra tamin'ity taona ity dia Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina no voafidy ho filoham-pirenena sy filoha faratampon'ny foloalindahy. Izy izany no filohan'ny repoblika Madagasikara araka ny lalàna sy ny safidin'ny malagasy mandritra ny 5 taona manaraka hitondra ny firenena. Maneho ny aravona nahazo filoha tahaka azy ny antoko AKFM raha ny fanambarana izay navoaka an'izy ireo omaly. Andao ary arahantsika ny fintin'izay. Namoaka fanambarana fiarahabanan'ny filoha Andry Rajoelina izay voafidy ara-pomba demokratika sy navita fianianana omaly ny antoko AKFM. Miarahaba azy ampitiavana ny AKFM tahaka ny lipivoarana sy tifandrosoana rehetra. Tsapany vahoaka ny ezaka nataon'ny filoha Andry Rajoelina tamin'ny fotoam-piasany voalohany na teo aza ny sakana ara-boajanahary sy ny aretimandoza teo amin'izao tontolo izao ary ny sotasota samihafa dia tsy nitaraitana miepaka ny filoha fanotohizany ny asa ary nahatsangana zavatra maro izy hoy ny fanambarany AKFM. Tsy atao mahagaga raha toa ka sitraky ny vahoaka ny namerenana azy indray teo amin'ny toerany. Mendrika izany loatra izy, mitery izany AKFM. No mafisiny tamin'ny fianianana nataony ny 19 desambra 2020 sy roa arivo fa hotohizany ny ezaka ary hiditra lalindalina kokoa amin'ny fanatsarana ny faripiainan'ny vahoaka ny fanandratana avoavon'ny toekarem-pirenena no hitandro mandrakariva ny fandriam-pahalemana sy ny fiandrianam-pirenena ny tenany hoy hatrany io fanambarana ny voaka omaly 19 desambra io. Mitana ny heviny hatrany ny filoha Rajoelina ary tsisan'ireo mpanao kobakambava mahatoky azy ny AKFM
ao andamosiny mpitondra mitsinjo sy mikaroka ny hasoany firenena hatrany ny vahoaka ka mivonona ny anoana ny fitarihan'ny tany sy ny fanjakana. Mino izany ny AKFM araka ny voasoratra anatin'ny fanambarana. Eto ny AKFM dia te ilaza fa raha misy ny fanohanana ampo sy ampitiavana dia tsy hainy tsy ilaza fa ny ankohonana, vady sy zanaka no hery lehibe indrindra manome tanjaka ho azy manoloana ny andraikitra goavana izay sahaniny. Miarahaba azy mianakavy kely ihany koa araka izany ny AKFM hoy ny fanambarana. Tsy adino ireo ray aman-dreny, loharanon'ny poirana, ny taiza, ny kolokolo ary nanabe. Eto mpamaranana dia manantitra ny arahaba ho an'ny filoha Andry Rajoelina izahay AKFM ary maneho ny arahavona na azo filoha taka azy toy ny vahoaka rehetra sy ny firenena manontolo. Mazava izao ny lalakombana hoy ny AKFM ko manainga antsika rehetra hiary sikomponitra aminy anavitra ity firenena mamintsika ity. Fanisan'ireo tonga nanatrika ny lanonam-pianiana ny filohan'ny Republika Andry Rajoelina teny amin'ny kianjan'ny Mahamasina Omaly ihany koa ireo solotena fanjakana eny fotony. Nisy ny fifampitafana teo amin'izy ireo sy ny minisitra mpiay azy sady hitondrana ny teny fiarabana sy fifariam-piaombiazana amin'izao hitantanany filohan'ny Republika izao indray ny firenena malagasy. Ndaora antsika ny fanajetina mamosay. Tonga teto Antananarivo avokoa maly ireo solotena mpanjakana eny fotiny ahitan'ireo prefety polisy, prefet sy lehiben'ny distrika manerana ny nosy nanotrona ny filoha Andry Rajoelina tamin'ny lanonam-panjakana lehibe fianianana sady fandraisana ny fahefana feno hitantana ny firenena mandritry ny 5 taona manaraka indray. Manamafy ny fahavononany anoan'ireo fanampitelo lehibe napetraky ny filoham-pirenena ireto solotena mpanjakana eny fotiny ireto. Ao anatin'izany Andriamatoa Filoha dia mitodika manokana aminao izay solotena mpanjakana eny fotony dia ny mba tsodrano avy ety aminay, aleo alasany ianao avita somatsara ny adidy manandraikitra no petraky ny vahoaka aminao indray ary ny fitokisana lehibe napetraky ny vahoaka aminao mandritra ny 5 taona manaraka. Tao anatin'ny kabary izay napetraka ao ihany koa dia misy an'ireo fanamby anakitelo lehibe izay rahantsika manao amin'ity taona ity dia vonona solotena mpanjakana rehetra anatanteraka an'izany miaraka amin'ny ministry ny atontany Andriamatoa Tokely Justin. Ao anatin'izany Andriamatoa Filoha dia zao moantsika dia tafiditra tanteraka ao anatin'ny fankalazana ny fetin'ny krismasy ny taona vaovao dia mirary soanao ny ankonanao vita fety soamantsara eo ambany fitehan'Andriamanitra. Nisy ihany koa ny fihaonan'ireo prefet sy ny lehiben'ny distrika manerana ny nosy tamin'ny ministry ny atanitry sy ny fitsinjaram-pahefana Omaly. Nandritra izany no nanaovana ny tombanezaka ny fanatanterahana ny asa nankinina tamin'ireo solotena mpanjakana manerana ny nosy ireo. Fa eo amin'izay resaka politika izay atrany dia ahitana distrika misy 5 amby 20 anatin'ny faritanin'ny Fianarantsoa ny filoha Andry Rajoelina avokoa no nitana ny lalana voalohany tamin'ireo distrika ireo tamin'ny fifidianana filoham-pirenena ny 19 novambra lasa teo. Nametraka ny faritanin'ny Fianarantsoa ho lalana voalohany tamin'ny fahazoan'ny filoha Andry Rajoelina fahatobe indrindra izany Fity Mivalifity hoy kosa ny sekretera nasionaliny antoko TGV ho an'ny faritanin'ny Fianarantsoa. Fanadihadiany Rado Ramananjatovy eo amin'ny sarin'ny Anjara Ratsoanarivelo. Samy nisitraka fampandrosoana avokoa ireo distrika misy 5 amby 20 ao anatin'ny faritanin'ny Fianarantsoa nandritra ny fepotom-piasana voalohany hitondran'ny filoha Andry Rajoelina hoy ny sekretera nasionalin'ny antoko TGV ao anatin'ny faritanin'ny Fianarantsoa. Ny fahatsapan'ny vahoaka ny fampandrosoana no nanosika ny vahoaka ny fitsy nampandany indray ny filoha Andry Rajoelina hitondra indray ny firenena ao anatin'ny 5 taona manaraka raha ny nambarany. Porofo ny fitiavan'ny vahoaka ny faritanin'ny Fianarantsoa ny filoha Andry Rajoelina no nametraka ny faritanin'ny Fianarantsoa ho larana voalohany tamin'ny fahazahoana vatomanan-kery be indrindra tamin'ny fifidianana. Eto anay dia voalohateny miarahabana Andriamatoa filoha Andry Rajoelina tafita amin'ny mandaha faharoa hitantanana ny Madagasikara mandritry ny 5 taona manaraka ary faritanin'ny Fianarantsoa 5 amby 20 distrika izahay samin'ny ezaka naneho fahavononana nandray anjara mavitrika ary lohalaharana eto Madagasikara. Mino sy matoky izahay fa izay no fanehonay fitiavana an'Andriamatoa Filoha sy fanehonay fitokisana mba hitohizan'ny fampandrosoana izay efa nataony any faritanin'ny Fianarantsoa. Antenaina hoy izy fa mbola itoy ny fampandrosoana amin'ireo distrika manerana ny faritany ireo ao anatin'ny 5 taona manaraka, eo ihany koa ny fijerena ny lafiny sosialy.
Eto moa izany namana solombavam-bahoaka sy ny fikamanana. Raha fahitanay anazy dia niezaka Andriamatoa Filoha amin'ny tsisy distrika dimina dia iray azy. Misy nanana ny efa fenofeno, misy mbola eo an-dalam-pitohizana ary izay moa izany no angatanay mba hitohizana izay efa natomboka isekin'ireo sampanasa mpanjakana izay mamaly ny etaetan'ny vahoaka indrindra ny resaka sosialim-bahoaka amana ny olana amin'izao taom-pahavaratra izao. Nanatanteraka hetsika fampiraisana ny antoko TGV sy ireo vovonana sy fikambanana mpiaradia amin'ny TGV ao anatin'ny faritanin'ny Fianarantsoa Omaly. Fa miantso ny firaisankina rehetra fa namiroso amin'ny fampandrosoana ny ministry ny angovo sy ny akoran'afo ny asintsindripo eo manokana ihany koa ny herivelona rehetra ao anatin'ny faritanin'ny Fianarantsoa amin'ny ministra mpia ny faritanin'ny Fianarantsoa azy. Fanampanazavana. Isy ny firaisankina. Firaisankina no hery izay mitambatra vato, izay misaraka fasika. Ary izay firaisankina izay mba tianay manofinofinay ho antsika rehetra aty amin'ny faritanin'ny Fianarantsoa. Ray manontolo izany mba irahina antsika satria antsika izao no anisan'ny lohany manerana Madagasikara. Ka engany tsy andraraka ilombiandoha antsika ary tsy maintsy mandroso Madagasikara ary indrindra indrindra tsy maintsy mandroso ny faritanin'ny Fianarantsoa amin'ny lafiny rehetrarehetra ary olohany amin'izay antsika angamba amin'ny dimy taona ho avytika. Mbola any amin'izay faritanin'ny Fianarantsoa izay ihany dia nilaza ireo mpandraraha zanaky ny faritany fa ilaina ary ny paka tamin'ny fiainam-bahoaka ny fananganana ireo fotodrafitrasa miparitaka manerana ny faritany. Antenaina nitohizan'izany raha nambaran'izy ireo ary naneho ny fahavononany amin'ny fiara-miasa amin'ny fitondram-panjakana amin'ny fanatanterahana ny asa fampandrosoana ihany koa ny mpandraraha zanaky ny faritanin'ny Fianarantsoa. Ndao arahantsika izay faneho hikevitra izay. Voalohateny dia misaotra an'Andriamanitra moa amin'izao mbola falana iny président amin'ny manda dimy taona manaraka izao ndray, dia misaotra betsaka koa ny vahoaka malagasy izay hita fa ny fidy ny filoha nandany tamin'ny fitodinana voalohany izay hita fa tena tao anatin'ny fitiavana tokoa ary matoa ireny zavatra ireny no miseho na dia teo ary natao hoe fanakorotanana andreo akilany dia hita fa tena ao anatin'ny fony vahoaka ny fitiavana ny filoham-pirenena izay hita fa filoham-pirenena vonina fampandrosoana tia-tanindrazana. Raha mahita tokoa fa izay mpandraharaha dia mahita fa ny fotodrafitrasa maro izay nahorin'io filoha io tao anatin'ny dimy taona izay diaviny dia hita fa maro ny zavatra maro ny fotodrafitrasa izay tena hita fa mipaka tany amin'ny part distrika mihitsy dia izay no hita fa maharesy lahatra ny vahoaka malagasy mbola ny fidy azy na dia tao ary ireo fanaratsiana sy fakahalana dia hita fa tena mbola ompony vahoaka ny fitiavana ny président Andry Rajoelina ary mino sy matoky fa ny dimy taona manaraka izay dimy taona amin'ity dia mbola ao anatin'ny hita mihitsy izay fitiavan-tanindrazana izay dia mino izay fa izay mpandraharaha dia mbola vonona hatrany miara-diso miara-miasa aminy. Mbola eo amin'izay pejin'ny politika izay ihany fa resaka fifidianana be ny tanàna kosa dia isiny fifanarahana eo anivo ny vinam-pampandrosoana ho an'ireo samy olom-boafidy fa ihany koa ny mba hananana fotoana maharitra ahafahana manohy ny asa eny fotiny no mahazava-dehibe ny fanitarana ny fitoam-piasan'ny be ny tanàna ho dimy taona araka ny fanehoan-kevitry ny solombavam-bahoakan'ny Madagasikara IRD Johnny Rakotoarsoa hita sy tsapa ho izy fa isan'ny sakana lehibe amin'ny fampandrosoana eny anivon'ny kommune no fe fitoam-piasan'ny olom-boafidy eny anivon'ny vondrom-bahoaka paritra Itsinjara-Pahefana io nolanian'ny solombavam-bahoaka Tsinasipanitsina sy Tsinasipanovana ny Alakamisy lasa teo moa ity volavolan-dalàna manitsy ny fitoam-piasan'ny ben'ny tanàna ity. Andriniana Martina Anjara Randriantsoa setra Andrianampo. Nolaniany solombavam-bahoaka Tsinasipanitsina sy Tsinasipanovana ny 14 desambra lasa teo tetsy amin'ny lapany antenimiera-pirenena ny tolo-dalàna manova ny tovan'ny lalàna laharana 8 sy 7 arivo tsipika aotra 10 tamin'ny 10 jolay 8 sy 7 arivo manova sy mameno ny andininy sasantsasany ao amin'ny lalàna laharana 14 sy 7 arivo tsipika aotra 20 tamin'ny 7 septambra 14 sy 7 arivo makasika ny vondrom-bahoaka paritra Itsinjara-Pahefana izay natolotra ireo olon'ny Madagasikara.
Toldalana izay manova ny fepitopiasan'ny bentanana ho 5 taona raha toa ka efa taona izany amin'izao fotoana. Ho famaliana ny fangatahana ireo bentanana ny Toldalana, fa indrindra izy fiatraikany be amin'ny lafiny fampandrosoana ny firenena izany raha ny fanehoan-kevitry ny tsombavambahoakan'i Madagasikara IRD voafidy tao amin'ny distrika Nambotratrimo. Ho anahy manokana dia isaorako izy ireo satria fony mbola bentanana ny tenanay tamin'izany fotoana dia efa nangataka satria nahatsapa anio hoe fohy loatra ilay efa taona ary tsy havitana tena mampandroso tanàna. Ankehitriny izy tonga ny 5 taona dia lany soamatsara. Ataoko fa rariny sitsiny ary miendrika an'izany ireo bentanàna izay tantana tanàna mba hanana fotoana fa ny tena mampandroso ny tanàna. Voankasika anatin'ny Toldalana no lanian'ny antenimiera-pireneno ihany koa ny fanovana ny scrutin de liste ka izay lisitra nahalany ireo bentanàna ihany no atao mpanolotsaina izy ireo. Fa fotodrafitrasa miisa 4.3 kosa no atsangana mandritra ny 4.20 amin'ity taona 4.20 ity ao amin'ny kommuna Andrananahotra, Anosato, Andrefana sy Bemasoandro Itaosy ho fanatsarana sy ny faripianan'ny mponina indrindra fa ireo any amin'ny faritra Tenamarefo araka ny nambarany ministry ny fanatsarinany tany sy ny fananatany lalakely tetezana tohatra fanasan-damba, toerana famakim-boky, toerana fidiovana sy pompin-drano, toerana fiantsonan'ny fiara ary tatatra no asa tao anatin'izany. Tetikasa moa izay miditra amin'ny andian'ny faharoa amin'ny asa antanan-dehibe na ny produire fa tsy ny banky iraisam-pirenena vola. Andoniana Martina eo amin'ny sariny nizara Randriantsoa. Mitondra vesatra sy fatiantokara sosialy sy ara-toekarena amin'ny firenena foana ireo voka-dratsy ateraka ny vanim-potoam-pahavaratra. Isan'izany ny fiakaran'ny rano eny amin'ireo faritra ivy. Vola be mantsy no lany ny fanjakana amin'ny fanohanana sy tantsoroka atao ireo mponina marefo sy traboana aorian'izany. Ireo rehetra ireo no antony nametrana ny tetikasa fanatsarana antanan-dehibe na ny produire izay va tsy ny banky iraisam-pirenena vola. Mitondra fanatsarana sy fanavaozana eny anivon'ireo faritra iva sy marefo ny tetikasa. Mandritra io taona ho avy io, fodravitrasa mahery ny 200 indray no atsangana ho isitrahan'ireo kommina manodidina Antananarivo ka tafiditra anatin'izany ny kommina Andrananahotra, Anosizato Andrefana ary Bemasoandro Itaosy. Tetikasa travaux urbains ny projet produire ity dia tetikasa tena goavana. Le asa madinika fa projet goavana satria asa fanamboarana sy fanatsarana ny fiempiainan'ny vahoaka any anaty fokotany indrindra amin'ireo faritra tena le tananam-bahoaka. Iroso amin'ny dingana faharoa indray tsika izao izay anatanterahana tetikasa miisa 4.3 anamboarana ny fianatsarana ny fiainam-bahoaka ary ireo tetikasa ireo dia tsy maintsy vita ato anatin'ny enim-bolana. Vita ilay dingana voalohany tsy maintsy atomboka ny dingana faharoa ka na teo aza ny eritreritra hoe sy tsy aloha ve rehefa mijoro ny governemanta vaovao dia any no mahita an'izay fandehany iray amin'izay fotoan'izay fa tsy afaka miandry a ny fanatanterahana nyreto tetikasa reto a ka dia tongotsika androany a nanao ny lancement ny anatanterahana ireo tetikasa ireo misy vita afaka ray volana sy tapany fa sa arakaraka le asa fa ny zavatra fantatra fotsiny dia araka ny lazaiko teo hoe afaka enim-bolana vita ireo tetikasa miisa 4.20 ary amin'izay a dia vita tanteraka ihany koa izany a izy rehetra la 5.00 efa vita miampy ity vao atao ity a ary dia inoantsika fa mba hitondra soa amin'ny vahoaka madinika izany fanatanterahana tetikasa izany a. Efa miditra amin'ny tapany faharoa ny tetikasa produire ankehitriny. Tsy miova ny tanjona dia ny fanatsarana ny faripiaina ny mponina eny amin'ny faritra iva ho an'Antananarivo sy ny manodidina araka ny fanazavana. Mitony asa ankehitriny raha toa ka efa 5.00 ireo fodravitrasa natsangana tamin'ny tapany voalohany. Asa goavana natao nandritra izany ihany koa ny fanamafisana ny fefilohan'ny kopa sy sisaony izay isany nanambetsaka ny aro ny lemaka Antananarivo nandritra ny fandalovany rivodoza farany teo araka ny fanazavana ihany. Passez un super Noël avec la super app Mvoul. Du 4 au 21 décembre, utilisez la super app Mvoul pour transférer, acheter du crédit et payer vos factures. Et gagnez jusqu'à 5 millions d'arrière pour faire plaisir à vos proches. Qu'attendez-vous? Téléchargez vite la super app Mvoul sur Play Store ou Apple Store. Mvoul, simple, immédiat et sécurisé.
firenena tafiditra amin'ny fitantanana mahomby sy mangarahara ny jiron'andranomasina i Madagasikara. Misy ny dingana takiana izany ary araka ny fepetra napetraky ny FDA, dingana fito no tsy maintsy arahana ary tafiditra amin'ny dingana farany izao i Madagasikara. Misy ny tatitra momba ny jiron'andranomasina taona 2020 voaresaka anatin'ny tatitra ireo sambona azo fahazon-dalana anjono, ny volana ampidirina sy ny mampiasana ny vola. Tsy ahivony fa firenena fito maneran-tany ihany no voatsikajy fa firenena mangarahara amin'ny fitantanana ny jiron'andranomasina sy ny haitondra momba ny fitantanana ny ranomasina tombony lehibe ho an'i Madagasikara natafidirantsika ao anatin'ny FDA. Fanampanazavana. Zany hoe i Madagasikara zany a dia zay manko ny fiantsoana azy. Ny processus d'adhésion tsika dia efa nanomboka ny taona septambra, ny volana septambra taona 2020. Dia le hoe pays candidat zany a dia hoe ho lasa pays transparent. Zany hoe ho lasa firenena mangarahara amin'izany resaka jono zany. Dia alohantsika zany tena ho tafiditra amin'izany pays transparent zany ho antsika eto Madagasikara dia misy anareo antanan-tohatra maro. Dia vitantsika avokoa zay ny antanan-tohatra rehetrarehetra. Amin'izao fotoana izao zany a afa-panadinana i Madagasikara dia miandry ny ataontsika hoe ny annonce officielle an'izay zavatra zay hoe rehefa miteny zany ny fitiahy amin'izay hoe amin'izao fotoana izao le Madagasikara dia firenena transparent, firenena mangarahara amin'izany fitantanana an'izany jiro zany a maneran-tany. Ny tombony zany a dia tsy misalasala ireo mpamatsy vola ny mamatsy any Madagasikara satria hainy tsara hoe ny vola rehefa tonga eto a dia ao anatin'ny fangarahana tanteraka ny mitantana azy. Mbola anatiny izay pejiny toekareny izay hatrany dia nisokatra ny zoma teo ary ny farana androany tao Taomasina ny salon de métier izay natao ampisongadinana ny sehatry ny asa tanana antony safidianana ny renivohitry ny faritra atsinanana andray ty hetsika ity ny fananany volobe na ny bambo betsaka izay havitana asa tanana samihafa. Misy ny fiaramiasa ministera ny asa tanana amin'ny firenena sinoa izay manana fahaiza-manao amin'ny famadiana ny volobe ho kojakoja samihafa azo ampiasaina ka isy ny fizarana fahaiza-manao orantovy ny mpanao asa tanana malagasy any Chine. Sanatali Diane sy Rivra François Viva Taomasina no mitondra ny andinindiny izay. Aritra Atelona no anaovana ny salon de métier artisanaux na fampiratiana ny vokatry ny asa tanana malagasy avy aty amin'ny faritra atsinanana sy manerana ny nosy. Raha ny fanazavana dia misa 70% ny karazana asa tanana misy eto amintsika izay samezahina ho avohitra mandritry ny hetsika. Ny ministry ny asa tanana sy ny haitao Sofia Ratsiraka izy tenany no tonga tety an-toerana nanokatra tamin'ny fomba ofisialy no sady nanome voninahitra ny mpiara-miasa aminy sy ireo mpisehatra amin'ny asa tanana. Nosafidiana ny renivohitry ny faritra atsinanana nanatanterana ity hetsika ity noho Taomasina no mbola ahitana bambo na volobe betsaka moa ihany koa Hiramatoa Minisitra no mpiainy faritanin'ny Taomasina. Misy eo amin'ny 70 ny karazana bambo eto an-tany ka ny 20% amin'ireo dia samy avy eto Madagasikara avokoa endemika izany. Dia raha nanao fitsidiana tany Sina izahay dia nifanaraka tamin'ny firenena sinoa mba hisiny fampianarana antsika malagasy mba ahafahana manodana nyreto bambo ho lasa akora maro samihafa satria raha toka eo amin'ny 20 eo ny fanodinana na bambo misy eto Madagasikara fanaovana trano, gorodona, garaba sy ny sisa. Ny any Chine efa ho 10,000 ny isany ka nasongadina eto satria ahavitana lobaka, ahavitana lamba fitafy, ahavitana poketra isan-karazany, ahavitana sary sikotra ihany koa ireo fakana bambo izay tsy ampiasaina intsony na ny raviny anaovan'zareo kojakoja avokoa. Ao ny mosoara, ao ny paty anaovana sakafo ka dia marina fa matalanjona ny fahaizan'zareo dia nangataka izay mba hisiny mpampianatra mba tonga aty amintsika anome an'le traikefa ny malagasy ary koa mba hisiny malagasy mpanao asa tanana mba hisitraka fandehanana ny Chine mihitsiny ahita ny zava-bitan'zareo. Efa nanomboka ihany izay nanome fampiofanana amin'ny fanaovana savony, savony vita avy amin'ny volobe na bambo izao dia tena azon'ny malagasy atao mihitsy. Ny fanaovana charbon végétal zany hoe charbon vita avy amin'ny bambo mba tsy handorontsika ny ala na hanapahana azy fatifatany, ao koa ny vinaigre vita avy amin'ny bambo ka maniry izay raha nanao an'ity fampiratiana ity ny ahafahan'ny malagasy mpanao asa tanana indrindraindrindra mivelatra amin'ny fampananana asa vaovao vita avy amin'ny bambo.
mbola nisan sehatra sahiarany fanambanina miasa tanana raha ny fanazavana atrany nefa dia nisan manandratra avo nilazany Madagasikara anivelany ankoatrany fampakarana ihany koa ny arikarena ny ministera izay ny safin'ny teny manainga hoe artisanat surtout revenu fiable et durable. Eo amin'ny pejin'ny fanatanjahantena kosa dia kianja mamola vola tanora amin'ny taranja baolina kitra eny amin'ny faritra Anosy Atoin ny Balary Stadium. Noho ny fisian'ny kianja dia afaka mivelatra tsara amin'ireo fifananana maro samihafa ny tanora eny Anosy Ato ankehitriny. Afaka mamokatra talenta vao izay eny anivofoky tany eny ny fisian'ny kianja satria feno fahazotoana mikotrana ireo tanora. Anjara Rajaonarivelo mitondra ny andinindininy izay vaovao izay. Ity kianja eto Anosy Ato izay ahafahana manao lalao foot 7 na foot 9 ity dia mampivelatra ireo tanora ety amin'ny Anosy Ato sy manodidina. Mivelatra ny tanora satria raha tanimbary no ilalaovana teo aloha tao anatin'ny herintaona izao ao anatin'ny kianja sintetika manara-penitra no ivelarany ireto tanora ireto hoy ny mpitantana. Ie, herintaona tokoa izay no nitsanganan'ny kianja foot 9 Balary Stadium eto Anosy Ato. Nanosika moa izany no tena hoe nananganana azy a dia tsy afenina fa raha nitantarany toy ny kianjo tony a dia ka baolina tambara ny teto fahiny. Tanjona moa izany a rehefa manao zavatra ianao tsy maintsy manana tanjona. Amin'ny ankapobeny efa azo lazaina hoe tratra ihany ny tanjona satria raha miforoboroboniny kianja zany sy ny tanora milalao eto dia misy eto nahatramin'ny folo alina raha mbola misy milalao baolina na ivoarana ny entina aloha izany a dia hita hoe mipaka bebe kotokoa tany amin'ny tanora mpakafy an'ilay taranja ilay izy satria zaho mety mahasamilaza amin'izao tsika ora amin'ny tsiteny izao fa marobe ny fivoarana nentiny amin'ny fahaiza mampitombo ny traikefa nananany lekizy izany raha nylalao tele tambara izy taloha ankehitriny izy efa milalao ety amin'ny kianja sintetika. Ny fisian'ny foto-drafitrasa tahaka izao ihany koa dia ahafahana mampiditra ireo mpilalao iroso amin'ny fifaninanana izay efa fanao eto amin'n'ity kianja ity ary efa tonga hatramin'ny fidirana famokarana tany ketsa mihitsy azy ankehitriny. Ny akabetsahany lalao ataonay eto manko dia izay manao an'ilay hoe champ pro ligue izany hoe le mbola le tanora tany ketsa mihitsy nampivoarina ka iny izany a finiavany tsirairay no mety hoe ahafahany miditra ny anaty kleba matanjaka sy lehibe fa ny azo lazaina aloha dia ny ankizy eto a efa manana traikefa amin'ny ahafahany miditra ny anatina kleba lehibe amin'izao ora sy fotoana izao. Tsy afenina fa ny Balary Stadium dia efa manana kleba. Izany hoe kleba mbola vao miana mandeha izany eny amin'ny divisionna fahatelo tsy maninona fa ny ampivoarana ihandreo izany mamaikanay hoe mba mandroso hatrany izy dia ny tanjona koa moa izany hatrany am-piandohanany nananganana antony efa nanneriteritra mihitsy zay ny anangana hoe école de foot fa hatreto aloha izany a ny Balary Stadium manokana mbola tsy nahatsangana fa miara-miasa zay a amin'ireo kôtsa sy mpampianatra le taranja foot izany a na feminine io na masculine. Ao anatin'izao fankalazana ny herintaona nisian'ny kianja eto Anosy Ato izao dia fifaninanana goavana ny natao ary nahatratra 8-0 ireo ekipa nifaninina tamin'izany. Lasa baolina RNV no nafitrifitro ary mertelera izay misany tara manomboka eto kosa dia ireo vaovao avy any amin'ny faritra no arahanao ny obra samy manana no araka aminao anatin'ny fampalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay saorako ianao niaraka tamiko teto hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandra-pitafa ho amanaraka indray tomoko lasy tomoko vavy. Andro manatantara tsy voakosoka amin'ny vahoaka sy ny tananany fasandiny fokotany foitamboro voibary komenina mavelona folopaonty distrikan'ny Toamasina faharoa ny andro ny 13 desambra 2020. Fotoana nanolorany governor Rafitson Richard sy nanankinany filoha Andry Rajoelina ny fampandrosoana ny faritra ny lalana amin'ireo 7 km. Izao ny vidy dia vokatry ny fiaramiasa tomin'ny fokon'olona ny mpandrarara toekarena ao an-toerana ny olom-bofidy sy ny fiadidiana ny faritra atsinanana ary ny fitondram-panjakana foibe tamin'ny alalan'ny kiton jean avy tamin'ny filoha Andry Rajoelina. Raha ny fanazavana 7 taona taorian'ny iverenan'ny fahaleovantenan'i Madagasikara voavaky ity lalana amin'ireo 7 km hamonjy miangaviana antsapana ny lalam-pirenena fahadimy ity ary ny andro ny 13 desambra ihany koa vao nahita fiara ny ankamaroan'ny vahoaka any an-toerana. Ezaka raha ataontsika efa tagnatin'ny 4 taona zegny a ny fagnampiana ny fokon'olona indrindra fa ny tantsahaty ambany volo amin'ny famoahana vokatra agny an-tanambe satria fantatsika fa
Etonti Fukuntan Vibarti, commune Namavelle Fulpointe, de Anissa ni Tuerna Zandreto, Mamats ni Thomasin, Renvuit ni Farta. C'est une tungatika, amne Lalan Reu Angin, j'ai une main Futunampanzakanatika, j'ai un Castantik and Fluampian and Raduel, Zanzatia, is Nunanan a new Tirin Cave Tatara Yue, a Metana Ftovana. Et il y a une fête qui est créée, mba, un murana ni désenclavement, nani fanuka fana lala nazan. Lala nambula tsinisia, nous ni vakina, a viangem ni route nationale numéro 5 et c'est jusqu'à tia ou y pareti. Zeng nous mbula anyentang ni district afa. Satia ratongat district en Thomas na farua lua, de azombarawe na afa pun fiara miasa. Amizeni, fangamboarandalana, si fanukafana lalana, ni arana tamfuknulla, si reu unbofidia atongatni districta zeng. Zeng nubulangentan kule districta afa atongatni farta, ba sambi ifangumetanga nantika. Satia rani lalana zeng mila sukafana atongatni tifarta tia, diambula maru. Fa raefa vung nantika, ifangumetanga na vung nantika. Sambi itunda nenzara brikin, vuna yan kwantika, angadza ni fepetra, araka nambaratewe nireska barrière de pluie, dia azu tika tsapentanga na otra nizo ita zoa, ni vukata azu, satia, afrika mamaka vukata, ni tansa. Nutulurana ataratas, umarkan fankashchan, tamni fanmizantana na yanku, europeana mibuna utkarij, senpandarara tukarin. Sinoa dununa yani kuruta nura pengali fana tanzatin, fanturur na bolla si fana min. On district, on factory, on velran ni afluwa andra zeln, amnelala ni atet kiaso fametrana ni usine na isak ni district. Huanifartra amurumani, district ya telu amnevat, nu efan sitaka ni usine na tamnelala ni afaza huanan miln, ize apanut nyani amenaka vwanzu. Huani district na bat finandran, arni milna panut ni atatel kus, huani at district na mbust, eza imbula nyapi, ni milna fantina na nivotapi, eza yapeta kwa wamni akomin nandin. Arni tsike lindrind, ufani leipe, atian ni afaz huna indrai, ni milna afana manut na nivugata wa sarmakiran, eza anisa nivugata mtubak, awamni district ni manandin. Ireureta ireu, ati mamalta teraka ni afilain punya ati antweran, sati irovugata avuaskazi, huanisa ni mtubaka nu avu kaskia izao, akana lurani a ministera ni industri, ni milna amisa efata kwa vana beizao atom ni farta murumani. Nifitu napanza kana zani ante na nulta ni ftovana. Anzala ni kooperativa si zai piar mundu natka yara yasa mzariwewa ni fikuza kutana ni ftovana. Fani ftovana kusa temzana ufanana ni fanza kana. Sikrenda renda iso tetkiasa izao, fatena mamaltantera kan ni aflen puni, uini pentanana wafita omni komina andina. Isa nsitrak ni milna nfantina na nifotapia. Tizan si renda renda, si vazvaz, fatena mfanara katatera kan ni filantasa, asemu zan disa lakumunuko na ni. Tasnaini elasateu, nuna tultra ata wamni komina amban fuitra andina iti milna fantina na nifotapia iti. Arnambarani a sekretera general nifarta amurumani, faishfiatake ni amni atansa, asini faptirambula ewanif ni komina. Arindind, fanifarta nifisia ni zao urnasa mizuru ati antuera na izao. Fiatake ni zao tia voluania kufufendi nifotapia satia, refa misin fantinazia, tichusimba ni fukatatu tatahareu. Faroua, tem feito aqui na comina, e fomos para a foto de tu era no farto da nação, sabe? A faca muca na foto de uma tava tão na tazaha, tem de chacun haba, além comina, a tem comina ti, tem de estudi, tem de fai fai no farto, mas casca de chaca. Risturna. Nisumba mbokan Madagascar aje wofit teto ni distrike na mbustamu, ize na namafi, famiasa ni fitu na panzakana, arvo proof, amniasa maru, ize fitate antuera na izani. Betsaka ny zavatra tao fitondram-panjakana ity raha tsy tentsika araka izany ty lalana ity a izao tsika mahazo an'io ty ozinina ity teniny maira teo koa misy an'ilay tetim-panjakana siady a izay anitarana ny Tsirimaka ity dia misy an'ilay tenant basket natolotra ho anareo ity izay namena ny lise efa ny aiky ary nisaotra ny fitondram-panjakana tamin'ny ezaka vita moa ny pentanàna voafidy tao amin'ny komina andina ity pentanàna ity aza nisafidy ny tsiara ty tamin'ny fitondrana nandritra ny afividianana filoham-pirenena teo ampitao amin'andriamatoa ministra hanafoloan'ny repoblika
mifankasitrahana vahoaka nandigny am'izao fitokisana, satria zato andro tokony hipetrahany ity fa tokony agnambofitragno na tokony agnasarasaotragno na tokony agnivato agny, satria agny rokakinarabe fa tena nampagnatognona ny vahoaka aty amin'ny tany faran'izay henjagna, de mbola ampitako tompo koa misorona mikasika an-dalana, satria tamarigny atao anjerin-dalana nambarapahatonga tary amin'ny limite nandigny. Ny aona sy ny dinika tamin'ny filoha Andry Rajoelina androany ireo filoham-pirenena vahiny maro, naneho ny fatokisan'izy ireo ny filoham-pirenena malagasy amin'ny fitantanana ny firenena sy ny fanamafisana ny fiara-miasa ireto filoham-pirenena vahiny ireto. Nanamafy ny fahavonoana ny anoana trano sy an'olontsaina ny filoha Andry Rajoelina ny fikambanan'ireo ampanjaka sy olobe manerana Madagasikara ary miantso ny vahoaka rehetra mba haneho firaisan-kina ampandrosoana ny firenena. Namoaka fanambarana fiarahabanan'ny filoha Andry Rajoelina izay voafidiaram-pomba demokratika sy nahavitan'ny fianianana omaly ny antoko AKFM, maneho ny iaravonana azo filohatahaka ny filoha Andry Rajoelina ny antoko AKFM araka ny fanambarana ny voaka omaly.